Magnano mbola tsara tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka anao tsy misaraka amin'ny télévision malagasy ary magnantso atsika ampitiavagna sy ampagnajagna hagnaraka hatramin'ny farany izao vaovao atoandro eto amin'ny télévision malagasy izao io amin'ny tontolon'ny politika aloha dia nanomboka androany ny fionana teo amin'ny gouvernemanta sy ny député fionana nanaovan'ny gouvernemanta sy ireo ministre tsirairay tombana sy tatry ny asa vita tafiditra ao anatin'ny fandaminana sy lahadiniky ny anteny miram-pirenena ao anatin'izao fotoam-pivoriana ara-potoana zao izao fionana izao raha ny fandaram-potoana aloha dia efa nisantatra izany ny premier ministre Ntsay Christian tamin'ny folora maraina teo ary ireo saorin'izay ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola raha ny fandaram-potoana trany dia amin'ny tapany hariva no hiakatra ao anatin'izay fionana sy fanaovana tatra amindreo député ireo ny ministre teletonta misana ny resaka fampianarana zany hoe ministry ny fanabezam-pirenena ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ary ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ao anatin'ny fampalambavao ariva moa no fanarahantsika ny antsipirin'ny tsara ho fantatra makasika zay fionan'ny gouvernemanta sy ny député izay fa saika miresaka an'izay fionan'ny gouvernemanta sy ny solombavamboaka zay avokoa ny ankamaroan'ireo gazety mpiseho isan'andro zay voarantsika teto amin'ny télévision malagasy misy 12 izy ireo voarantsika androany miresaka ihany koa ny fahatongavan'ny mpanazatra vaovao ny Barea Madagasikara Eric Rabesandratana sy ny mpiara-miasa aminy ary sy ireo mpilalao ny Barea izay mila ravinahitra any Eropa sy Afrika ho fiteny voirana Espérant eo amin'ny sariny Zakira Kotomanga ny antsipirin'izay. Anomboantsika ny fiongazety tamin'ireo gazety 12 voaray tamin'ity andro ny valo jona 2024 ity ny Free News. Lohateny lehibe ny fanombohan'ny fionan'ny gouvernemanta sy ireo solombavambahoaka androany. Anaovana tombana sy tatitra ireo zavabita ahafana mandrefy ny fanatanterahana ireo ministra ny asany ihany koa ity fionana ity. Tsara mariana fa tsy fanatrika mivantana ny rotonta fa atao amin'ny alalan'ny fivoriana ampitain-davitra mba ahafana manaja ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa. Eo amin'ny firoson'ny asa fanamboarana ny kianjan'ny Barea efa mamaraparana ny asa ireo orinasa mpanao izany hoy l'Express de Madagascar sy Malaza Madagascar. Vonina indray ny lanonana fankalazana ny fetim-pirenena amin'ny 20 jona ny kianja. La Vérité, lohateny isotonany mpamaky azy ny raharaha famonoana ny Danila Rajanina. Naverina eny amponja indray ireo voaroiroy tamin'izany rehefa niakatra fitsarana ka afaka noho ny fisalasalana. Anoizantsika ny fiongazety ny tontolon'ny fanatanjahantena. Tatery ny Midi Madagasikara, zay izany ary Aora. Ny gadona omaly teto tandrazana Eric Rabesandratana, mpanazatra vaovao ny Barea ny Madagasikara sy ireo mpiara-miasa aminy ary ireo mpilalao 12 avy any Eropa sy Afrika. Nambaran'ity mpanazatra vaovao ity tamin'ny valandresaka nataony fa hiasa ary hanorina ekipa amin'ny endriny vaovao izy. Makasika ny resaka vaksiny adina amin'ny Covid-19 indray. Atao anatin'ny 2 volana nahatongavan'ny vaksiny Covishield AstraZeneca mbola ambany ny ta hoy ilay nouvelle. Miroso amin'ny fanentanana maro lafy ireo ministera anentanana ny mponina. 520 tamin'ireo 5.4 fatra ihany no efa nampiasaina. Ty tandrazana ihany koa dia miresaka ny vaksiny coronavirus ambarany fa tsy azo idovirana raha teo afabela. Amaranantsika ny fiongazety ny trangam-piarahamonina sy ny lafiny ara-tsosialy. Taratra, olana ny fiarahamonina nateraky ny Covid-19, maro ireo fitakiana trosa sy hofatrano miakatra fitsarana. Maro ireo misedra olana tao anatin'ny fihiboana indromy etaona, tsy afabela amin'izany ny anivon'ny fiarahamonina sy ny isa tokatrano. Mbola ao amin'ny taratra ihany, ny revitrevitra ny basy nandritra ny fifandonana teo amin'ny Zandary sy ny Dahalo tao amin'ny distrika ny Port Berger, vokany Dahalo enina indray rotoky ny bala naharitra adondroa ny fifampitifirana atao anaty ala. Gazetiko Zandary telo naratra voatorabato atao anaty sakoroka teny Farahindra Ambohitrimanjaka. Ny ala ny alakamisy lasa teo.
vokatry ny sakoroka tamin'ilay raharaha zazavery ny alahady teo. Momba ilay raharaha fikasihana vaditany teny Soavinandriana indray, olambaran'ny gazetiko fanampiseho firesakina tetsy amin'ny fitsarana ireo namany. 7 andro tao aorian'ny tranganjavatra vao izao niakatra fampanaovana izao ny raharaha. Farany inona ny vaovao, trangany seho tany Ambanja, ray mpianakaviana hita faty ny boridana tao an-tranony, vao 7 taona monja ity lehilahy ity, ary taorian'ny famotorana no nahafantarana fa famonotena no nitarika ny fahafatesany no ny disadisa ny tranga teo amin'izy mivady. Ny resaka fihaonana ampitain-davitra eo amin'ny gouvernemanta sy ny député sika teo fanandritry ny fivoriana fanao isaky ny rovolana ao amin'ny district ny Avaradrana, zany hoe misy andreo solombavambahoaka ny lehibe ny district sy ireo ben'ny tanàna sy tompon'andraikitra maro dia nisongadina ny resaka fananantany ny fanangana fodrafitrasa ny fahatongavan'ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ho andreo sekoly sy ny tompom-pahasalamana ary fanamafisana ny fepetra ara-pahasalamana ho fitenin'ny Serafina Rasoary malala amintsika ny Antsipireny. No tanterahana ny zoma lasa teo ny fivoriana fanao isandroa volan'ny distrika na Antananarivo Avaradrano ny arahandro tompon'andraikitra Isatsokajiny ny solombavambahoaka ny ben'ny tanàna 12 mandravitra azy. Ny vohitra nandritra ny fivoriana teto ny resaka fananantany, ny lalana ary ny tatitry ny zava-bita eny anivon'ny commune tsirairay avy. Ny zavatra natao moa isaky ny volana zany dia fampitahan-kevitra, fanakalozan-kevitra, fizarana traikefa ananany tsirairay araka ny efa nazavaiko hoe tsy mitovy ny commune 12 dia Avaradrano dia fizarana izay traikefa hoe fanorona hevitra sy ny fitondran'ny ben'ny tanàna rehetrarehetra ny etaetany dia zavatra mba ilaina ho ny commune sy ilazana ny zava-bita tao anatin'izay volan'izay. Nisy ny ezaka efa nataonay tao anatin'izay herintaona izay eo anatin'ny fanaovana réhabilitation ny établissement public izay zao ny EPP CEG lycée ataoko angamba raha sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ilay volana staff amin'ny vita daholo fiarahamiasanay amin'ny opérateur privé zany dia mangataka amin'ny fitondram-panjakana zay resaka eo amin'ny resaka cantine scolaire, resaka biblioteka, ny lalana izay afaka horaisinay. Fantatra ihany koa fa saika efa tonga manerana ny commune ny fanampiana na ny subvention ny ireo CSB sy ny EPP no mafisin'ny lehibe any district hatrany moa ny amehana ara-pahasalamana. Mbola anatin'ny dilantsy, mbola anatin'ny amehana ara-pahasalamana, izany araka nambarako teo na ny district na commune dia fanjakana tokana ihany zany ka manaraka tanteraka ireo fepetra izay firenena sy ny fitondram-panjakana ny district Antananarivo manokana ary efa napita teny amin'ny commune tsirairay avy fepetra maro samihafa ireo fa tsy afaka mihitsy zany ny district na ny commune ilaza fa fepetra manokana mahakasika ny mpatana. Tetsy Ambomanga kely no nandray ny fivoriana tamin'ity volana ity. Fa amin'ny tontolon'ny fampianarana taorian'ny dinika ny fanaovan'ny governoran'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny sojaben'ny faculté d'Aix ao amin'ny université Fianarantsoa dia fantatra fa hiverina hisokatra indray ny université ao Farafangana rehefa nikatona tao anatin'ny 4 taona hitaritra amintsika ny andindin'izay Vonjy sy Aina Randrianarson. Hiverina hampianatra amin'ny taom-pianarana manaraka io indray ny universitény Farafangana rehefa nikatona nandritra ny 4 taona taorian'ny nahazoana lalana isokafany tamin'ny ministera tompon'andraikitra. Araka izao fifampidiniana sy fifandaminana teo amin'ny sojabe ny faculté d'Aix sy ny gouvernora ny faritra Atsimo Atsinanana teto izao dia efa samy vonina avokoa na ny andaniny izay miantoka ny fotodrafitrasa sy ny kojakoja rehetra ilaina na ny ankilany eo amin'ny lafiny ara-pédagogique. Ny préinscription amin'ny mpianatra taorinan'ny nationalité de réouverture zany tamin'ilay izy nihantona kely teo iny efa ho affiché-ny liste-ny sélectionné zay hanao inscription ao anatin'ny université-ny Farafangana dia miandry ny fidirana ofisialy zay avy any amin'ny ministère. Ny momba ny fiarahamonina aloha hatreto no andratoana fahalalana ao amin'ity sampany université ny Fianarantsoa ity ka mpianatra eo amin'ny zato eo no efa miomana sy ny soratra anarana hianatra ato. Nanao vaindohan-draharaany amin'ny famerenana azy io ny ao amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ka nanome toky hanao izay anjara tandrify azy no mitondra fanentanana ireo ray aman-dreny sy ny tanora ary koa manao antsoava amin'ireo malala-tanana. Manao antsoava ho amintsika
ray aman-dren'ny mpianatry ho atsika mpianatry ho atsika olom-boafidy fanomeza fitokisana ho atsika amin'ny ity université ity izay imasosika fa sy katina itsony ho afa-pahasahiranana amin'ny fandratoana fianarana lavitra noho izany ireo izay liana momba ny sosiolojia amin'ny fisokafany ity sampany université nandrainjato fianaratsoa eto Farafangana ity. Tontolon'ny ambaratonga ambony zay hafa amin'ny ambaratonga fotra dia aron'akanjo 740 arial no anjaran'ny Cisco manana ravaratra avy amin'ny fitondram-panjakana efa natomboka atao andrenivohitr'ny distrikny Mananara ny fizarana izany sy ho andreo mpianatra mitatra ny vaovao Kamisa Odino. Ho fanohanana sy fanomezana tosika eo amin'ny sehitry ny fanabeazana dia nahazo ny anjarany aron'akanjo miisa 740 arial avy tamin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministerin'ny fanabeazam-pirenena ny Cisco ny Mananara varatra ka natomboka ny fizarana sy fitsinjarana izany ho an'ireo mpianatra ambaratonga voalohany ny teto an-tamin-tanàna ny Mananara. Mbieny moa zany dia tsy misy zany ny distrika adigno ka dia mitombo lenta zany ny magnerana ny tany Republikin'i Madagasikara. Hita pirofo, hita maso mivaingana amin'izao fizarana ny blouse avy agny amin'ny fitondram-panjakana izao zany izay fitovian'ny distrika zegny. Ka dia ny fitondram-panjakana miezaka magnano ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka ary agnatin'ny lafin'ny fanabeazam-pirenena zany nahitatsika ny fizarana zao blouse zao. Nambarany chef Cisco ny Mananara varatra fa noho ny amehana ara-pahasalamana manampitosika ihany koa ny faharatsian'ny lalana tonga ny fahatarany ny fizarana ireto aron'akanjo ho an'ny mpianatra tato amin'ny Cisco ny Mananara varatra ity. Io tsinjaraigna ambany volo tsy araikaraiky agny. Eto Mananara centre moa zany tsingegna manokana sady natsika zao mahita teo na ny mpianatra ary dia efa mitondra blouse rovidrovitra mandeha mianatra ka dia faly hitantsika ravo renkizy ireo nahazo an'izao blouse mety fitondram-panjakana zao. Natomboka ho Balmaraina ny fanadinana andrana ho an'ny BPC atao amin'ny Cisco ny Tsiomby mpianatra 2,5 noho ny atrika izany no tsinjaraina atao anatina ivitoerana fito Raymond Zanarsis. Katrehana ny fanadinana BPC dia ananatanteraka fanadinana andrana taty anivo ny Cisco ny Tsiombe izay ahitana mpiadina 2,750 fito ireo ivitoerana anatanterahana izao fanadinana izao aty amin'ny farim-piadiam-pianarana ny Cisco ny Tsiombe. Araka ny tenimi tavy any amin'ny daran'ny Androya dia androany alatsinainy fahafitony volana Jona zany no voatondro hanombohana ny BPC Blanc ato anatin'ny daran'ny Androy. Ka neto Tsiombe zany dia nezahina isaky ny centre izay misy ato amin'ity circonscription Tsiombe ty samy manatanteraka an'izay BPC Blanc zay ary sujet unique no natao. Ho fanamafisana ny faripahaizana reto mpianatra ireto mantsy no anisany antony anaovana izao fanadinana andrana izao tsy maintsy arahy maso isaky ny centre ireo mpianatra ireo mandritra ny fanadinana. Roa ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana miatrika izao fanadinana izao aty anivo ny Cisco ny Tsiombe. Mpianatra 7 taona ny zandriny indrindra raha toka 1,7 taona ny zokony indrindra. Amindreo lafim-baovao sosialy tokantrano 4,000 mahery no hisitraka ny tetikasa vatsinankonana ao anatina komina 4 ao amin'ny distrikny Sakara vita ny atrikasa ny arahana tamin'ny fidy mikasika ny fandaminana ireo hisitraka izany toana avy amin'ny tetikasa vatsinankonana izany Tery Etienne TVM Sakara no hitondra amintsika ny antsipirim-baovao. Komina 4 no voasivana isitraka ny vatsinankonana ato anatin'ny distrikany Sakara dia ny komina ny Vineta-Ndamasiny miary taheza mihavatsy sy bereketa izay tapaka nandritra ny atrikasa ny arahana tamin'ny FID na ny Fonds d'intervention pour le développement sy ireo tompona andraim-panjakana rehetra izay mitarina Andriamatoa préfet Toliara. Ny distrikany Sakara no distrika faefatra ato amin'ny faritra Atsimo andrefana handray izao programa nasa-panjakana izao izay ao ambany fanaraha-mason'ny ministeran'ny mponina. Isaorana etona ny fitondram-panjakana izay tsy manadino ny distrikany Sakara ary manatombo ny raha izay eto amin'ny faritra Atsimo andrefana isaorana ihany koa raha matombo misitry ny mponina fianara-jiosay fampivarana ny vehivavy miady mafy hatrany mba tsy hisy ankilabao ny faritra rehetrarehetra
ny distrika rehetrarehetra ny commune rehetrarehetra fa dia tafiditra soamantsara izahay atao anatin'ny faritra Tsimandrefana. Roanjato sy efatra arivo no tokantrano isitraka ny Vasinankonana. Noho izany dia tsy maintsy voafetra ihany koa zany ny commune anatanterahana ny tetikasa ka izay no antony nanaovana an'izao atrikasa natao teto Sakara. Anatizany dia nisy ny commune voatokana Fiandro dia ny commune Ambanivohitra Sakara izany. Marina moa fa programa fantarana no tanterahina aty amin'ny distrikany Sakara izao. Ataorin'ny fahatongavan'ny fiara lehibe sy dabapako hanadiovana ny ao amin'ny distrik'ny Akora dia efa manomboka ihany koa amin'izao fotoan'izao ny tsena mora anoana ny fitondram-panjakana ireo tokantrano marefo mitatra ny vaovao fa Odora Betsizaraina. Voapirofy izao fa anisan'ireo distrika tsy adin'ny fitondram-panjakana intsony ny distrik'ny Akora. Ankoatra ny fahatongavan'ny camion fanariana fako sy ny baka ordure misy 5 izay nampanantenana Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fandalovany taty an-toerana Vaotsela Akora izay dia tonga ary afaka misiraka ny tsena mora ihany koa ny vahoaka aty an-toerana amin'izao fotoana izao. Nisy fampanantenana teto nataon'ny président république tamin'izy nandalo teto amin'ny mikasika ny tsena mora. Efa nisy ihany zany dingana voalohany teto efa nanomezantsika 2 tonnes dia mbola nampanampy indray koa zany président république io 2 tonnes ny vary dia ny menaka 20 bidon mbola mampanantenatsika ny fitondram-panjakana fa tsy maintsy jery sy mandray an-tanana hatrany ny lafiny sosialy izay azotsika hifanampiana ka dia etoy ny tsena moratsika zany dia misaotra sy mankasitraka atsika rehetra. Zaka ny fa efa mividin'ny mponina tsara ny tsena mora ary maro amin'izy ireo ny mangataka ny hijanonan'izany maharitra eto amin'ny distrik'ny Akora. Tena afa-pahasahiranana ny vahoakan'ny Akora nahazo vary mora sy menaka mora dia misaotra ny gouvernoura izay nanome anay ity vary mora ity dia mba angatahinay amin'ny fitondram-panjakana mba sy hijanonan'ity vary mora ity fa mba handroso hatrany ny fandefasana n'ity vary mora ity aminay mba afa-pahasahiranana ny vahoaka. Nisy ihany koa moa ny fitsidian'ireto tompon'andraikitra ireto. Ireo fotodrafitrasa napetraky ny fitondram-panjakana aty an-toerana izay mbola eo andalam-panamboarana amin'izao fotoana izao. Isan'izany ny commissariat de police sy ny CSP2 manara-penitra. Nahazo pompin-drano roa vaovao hamatsy rano fisotro madio ny mponina ao amin'ny fokontany Marovoay commune Bemanonga distrik'ny Morondava ezaka nataona fikambanana mpanao saso iray izy io fa raha izao fampitam-baovany Dalia Ederline TVM Morondava izao. Nahazo rano fisotro madio fanampiny indray ny fokontany Marovoay ao anatin'ny commune Ambanivohitra Bemanonga distrikya Morondava pompi miisa 2 izay fanomezana avy amin'ny fikambanana mpanao asa soa ALDM fanohitra ho an'ny Morondava. Nanolotra pompi zahay 2 eto ho an'ny Marovoay. Zahay koa dia misaotra anareo amin'izay fanomezan-tagna fiarah-mientana izay nataontsika teto amin'ny fiasan'ny pompi toy jusqu'à amin'ny fahavitany amin'ny androany izao nataontsika amin'ny endrika tsara izay hitantsika anazy mahateo ty pompi ity ka aoka ho kolokoloitsika tsara izany hoe mipetraka ho antsika izy manomboka androany ka aoka itsika samby hanjay anjaikitsy ary hijoro ho tompony ity pompi ity. Faly araka izany ireo mponina ao an-toerana. Sotrany namatsika reto nagnome rano fisotro madiotsika reto Marovoay maromaro nataondrozy teto zay. Andrajely ny teny fa hoe tiavana izy lehibe indrindra ka zao fitiava-menarona izao. Tanjo ny fikambanana ny hanampy vahoaka araka izay filany ka nanolotra fanampiana hafa ihany koa izy ireo toy ny vary, torsa ary baolina ho an'ireo tanora ao an-toerana. Ho amin'ny faritra Diana indraisika efa mampiasa sira misy iode sy fluor ny 900 mponina ho anatin'ny faritra Diana iny raha ny tatra nataony itim Diana. Misy ihany koa ny fanitanana atao amin'ireo mponina manoloana ny fisalasalana amin'ny resaka fiakarana tosidra amin'izay fihinanana sira zay Eugénie Rasoanirina no hitondra amintsika ny Antsipiriny. Sotam-polisan-jato ny tokantrano atanivon'ny faritra Diana no efa mampiasa ny sira misy iode sy fluora raha toaka sy polisan-jato no tanjona amin'ny ity taona 2024 ity. Ny olana anefa matavitra ny vahoaka manoloana ny feo mandeha etsitery fa ny fihinanana sira misy iode no isan'ny mampiakatra ny tosidra ka izay no nahatonga ny ireo ekipa ny AITIM
ahitana ny avanivo ny fahasalamam-bahoaka teo ihany koa ny sampanjarany varotra nanao vendonjara ny fanentanana sy ny fampirisiana ny tsirairay isafidy sy ampiasa ny sira misy iode izay voamarika ny fonosina misy soratra sif zany hoe sira misy iode sy flora ny tety ny distrika rehetra atinivony faritra Diana ary mbola no amafisin'izy ireo nandritra ny fanaovana ny tatitra fatao isaka ny 3 volana fa tsy ny fihinanana sira misy iode sy flora no mahatonga ny fahatapahany lalanjatampoka fa ny fihinanana sira be loatra no isan'ny mahatonga izany 5 grama isanandro ny sira tokony ao anatin'ny sakafon'olona iray ho izy ireo ankoatr'izay manampy sady mampivelatra ny hatidoha ny fihinanana iode ary misy fiantraikany maro isan-karazany eo amin'ny vatan'olombelona ny tsy fahampiany izany toy ny fahafanjaza matetika ary ny fahasembanana ara-batana na ara-tsaina avy anan-kibo nanome voninahitra ny fivoriana izay natao teto maison des aines Antsiranana ny DAGR ny gouverneur ny faritra Diana notronon'ny dokotera filoam-paritany ny olavitra ny mpitsabo aty Antsiranana ankoatr'ireo ekipany Aitimo aty Antoerana. Ny farana ny fotoam-piasan'ny fandaran'asa prospere ao amin'ny faritra Sofia hatoana arakevitra sy fitaovana hanatsara ny fidiram-bola ny tatsa no nanamariana izany mitatra ny antsipirin'izay Anisara Mierimbelo TVM Antsoy. Ireo tantsamy vondrona anatin'ny kooperativa no misitraka ny fanohanana avy amin'ny tetikasa prospere azay hanatsarana ny fidiram-bola sy hampitomboana ny vokatra ho azy ireo. Mifarana ny tetikasa ka ny structure relais manohy ny fanaraha-maso amin'ireo ezaka natao ho an'ny tantsaha. Ny fitaly avampatry ny faritra Sofia kosa no miandraikitra ny fampanaran-dalàna ireo kooperativa ireo sy ny mpanao asa tanana. Misy 170 kooperativa anatin'ny faritra Sofia ka 430 kosa no nahazo certificat d'enregistrement amin'izay fampanaran-dalàna azay andiany voalohany. Rehefa manara-dalàna moa dia maninona afaka mivoatra ary ekonomika zany ny kooperativa manara-dalàna. Fangatana atao amin'ireny fanohanana izay ny fanjakana reny. Manentana ihany koa ho an'ny kooperativa izay tsy manara-dalàna zany mba hampanara-dalàna ny kooperativa-nareo. Ny fijoroan'ny kooperativa ihany koa no ahafahan'ireo tantsaha misitraka ny fanohanana avy amin'ny fanjakana mivondrona anatin'izay structure relais izay manara-maso azy ireo izay ny tranobe nivarotra sy ny indostria aty Sofia ary ny ONG manavotra. Vaovao mikasika lozam-pifamoivoizana nisy fiara mpitondra entana roa ny fandona atao an-dranobe vava amin'ny lalam-pirenena fahaefatra hitra ny Maiva tanàna iny roa no maty raisy ny anaratra mafy mbola tsy fantatra mazava ny tena antony sy natonga ity loza ity ndao rahantsika ety fampitambaovan'ny Ranevo Franklin TVM Maiva tanàna ity. Fiara sprinter roa samy mpitondra entana na fourgon no nifandona ny asabotsy lasa teo tokony tamin'ny iray ora maraina tao an-dranobe vava ato anatin'ny lalam-pirenena fahaefatra 700 km tsy diran'ny tanànan'ny Maiva tanàna raha miala avy any Antananarivo. Ny fiara ray dia avy any Marivoay nitondra pasa maina sy filao maina madinika saika iazo an-Antananarivo ka ny mpamily sy ny tompon'entana no tao anaty fiara izay maty avokoa. Ny fiara iray kosa avy any Antananarivo nitondra tongolo sy entana maro hafa ka ny mpamily ihany no tao anatiny izay naratra mafy ka nentina notsaboana avy hatrany any Mahajanga. Mbola tsy fantatra mazava hatreto ny andohan'ny loza. Tao amin'ny ray alina zany nisy tompona ndraiky ny antsoa gendarme vao chef de poste antany laza amiko hoe mba jereo président faritra misy anao fa ohatra misy tomobily voadona dia niezaka za amin'ny alina amin'ny ray alina dia niezaka mitady an'ilay faritra nahita azy dia eo amin'ny sasany teo tonga teto zay miaraka amin'ny gendarme avy an-tanimbary zay moa rehefa tonga teto efa tonga le lehibe avy any amin'ny tanàna. Raha vaona reny mpitandro filaminana dia tonga teny an-toerana ny andry ireo entana mandra-pahatongavan'ireo fiara amindrana azy. Ireo razana kosa dia efa naterina any amin'ny fianakaviana. Vaovao makasika ny fandriampahalemana no amafisina ny traikefan'ireo mpanao kalony sy ny voameran'ny fandriampahalemana ao amin'ny faritra Iorombe mba hanamafisana izay fampandriana ny tany izay nomena fiofanana mandritry ny 5 andro izy ireo araka izao fampitambaovan'ny Harlina Florence TVM Ios izao.
miezaka mandraintana ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra ny eo anivony mpitandro ny filaminana sy ny solotena-panjakana aty amin'ny faritra Iorombe. Ny fanamafisany traikefa efa nanan'ireo kalony sy ny famerana fandriam-pahalemana no paikady hita fa mahomby amin'izany. Nomena fiofanana mandritra ny 5 andro izy ireo hampitombona ny fahaizana handrisendahatra ny eny fotony. Ireto no hitaiza nireo vahoaka any fotony. Hitaiza izy ireo amin'ny lafiny ny zavatra rehetrarehetra arakaraka an'izay zavatra ny anarany, satria araka ny voalazako teo dia hoe sehatra maro no nanome fahalalana azy ireo mba azahoan'izy ireo traikefa amin'ny lafiny zavatra maro mba ahafahany hitaiza sy ampita any amin'ilay vahoaka izay mifanerasera aminy any anivon'ny fiarahamonina, indrindrandrindra mba azahoana tanteraka ny zay fandriam-pahalemana zay. Fandriam-pahalemana matotra no tanjona hajoro eto anivon'ny renivohitry ny Iosy, eny fa na dia atao anatin'ny région manontolon'ny Iorombe. Isaorana indrindrandrindra koa ho an'ireo manam-pahefahana tompona andraikitra namorona sy nametraka an'izao fampiofanana izao, satria hita tokoa fa hoe nahomby raha ny fandriam-pahalemana no jerena tamin'ny fisiany ireto carte mobile ireto sy ny ireto voamera ny fandriam-pahalemana ireto. Nandritran'izay ray taona ny foronany tato anatin'ny faritry ny Iorombe izay. Ny asabotsy 5 ny volana jiona ho avy izao no avoaka ofisialy ary tolorana mari-pakasitrana ireto mpiofana ireto ary hampiatra ny fampandria-pahalemana amin'ny fokotany izay neviany avy. Zanakazo 8 mahery izay no volena ao amin'ny alany Bedinta ao Fagnove Atsimo commune manompana district ny Sonerany Vongo no mampisina nandritra izany sy ny fanentanana ho amin'ny fikojakojana ireo hazo voavoly sy magnarefa amin'ny Ripolin tatra amintsika ny vaovao. Zanaka kakazo efajato sy valorivo nahitana Grevilia, Canelle, Acacia, Bonara. Ireo indray no volena atao amin'ny ala Bedinta, fokotany Anove Sud, communal manompana 3 hectares 500 izay tafiditra amin'ny fandrakofana ala ny Madagasikara ho lasa nosy maitso. Hitarika izany ny bentanana ny commune manompana ny lehibe ny district sy ny lefiny general ny fanentanana amin'ny fikojakojana ireo zanakazo no volena. Rahana ny reboisement communal. Zany hoe magnomagna ny commune magnompaka satria agnatanteraka ny politique mpanjakana ny velirano fahafolo araka nambaran'ny président. Dia amaro-bentanagna tegnanay zagny dia magnentagna ny vahoaka hiezaka amin'ny alala fambolea-kany. Isaoragna moa ny commune magnompagna taritiny Andriamatoa bentanagna sy ireo mpiara-miasa aminanjy jiaby, indrindra moa ny fokotany Magnove Sud agnatanteraka n'izao fambolea-kazo aty amin'ny fokotany Magnove Sud zao. Ary profo moa zao fa miara-mientagna ny rehetrarehetra amin'ny fantanterahana ny politika mpanjakana amin'izay hoe velirano fahafolo ny filoham-pirenena andrinirindra-velona amin'izay hoe Madagasikara ho rakotrala izay. Iana-faty moa mbola agnatin'ny fotoana fiobona antsika amin'izao fotoana izao. Fanazana tizany tsy masaka raha ohatra ka magnadina izay fipetra ara-pahasalamagna amin'ny fantanterahana ny izay politika mpanjakana zay satria tsy mila mitahirizitsika amin'izay fampandrosoana Madagasikara zay. Patsahiviny bentanana sy ny solontenan'ny fitelevam-paritra ny tontolo iainana manompana efa anisy ny laminasa matipaika amin'ny fitsinjovana ireo zanakazo indrindra ny fiarovana ny tontolo iainana izany. Vaovan'ny kolotsaina no indesitsika mamaragna ny fiarahana ny tondra fivoarana ho an'ny sehatra maro atao amin'ny faritra Matsehatra ambony ny Soatoavina antsoina hoe fagnina izay fa 8 taona ny sina niova ho sehatra ifampiresana moa no anarana entiny ankehitriny rehefa manomboka miparitaka ao anatin'ny faritany Fianarantsoa teo aloha Vonjatsoa sy Aina Randrenarson. 8 taona zao no nijoroan'ilay Soatoavina mampiavaka ny ato amin'ny faritra Betsileo dia ilay antsoina hoe fagnina. Fagnina izay midika ho fifampiresahana, isia ny fifandaminana sy ny maromaritra iraisana eo amin'ny fiarahamonina, hirosoana amin'ny fampandrosoana sy ny fivondronana ara-politika. Maro araka izany ireo voka-tsoana teraky ny fagnina ato Matsehatra ambony na dia atao amin'ny distrika Lalangina aza no ny atomboany.
anisan'izany ny fiverena ny fandrimpahalemana ato amin'ny faritra sy ny ady natao tamin'ireo tsirarina niseho teo anivona fiarahamonina. Ny lafiny fifampitondrana, ny lafiny ataontsika hoe fampandrosoana, maro lafy izy io. Firosoana amin'ny rafitra raharam-panjakana, indrindra ny hitohizana eo amin'ny lafiny izao fandriam-pahalemana nazahoana vokatra tsara zao. Mbola hozirina lavidavitra bebe kokoa ny amin'ny lafiny fananantany sy ireo mahakasika ny fiainan'ny tontolon'ny ora ambanivohitra. Kolotsaina manana ny maizy azy araka izany ny fangina satria fandalana ny soatoavina ato amin'ny faritra izay. Misy hevitra mivoy azy dia ny hoe fahaizana mifampiresaka sy mifampidinika ao anatin'ny fahasamihafana mba hanatratrarana tanjona iombonana. Io lay ataon'ny ministeran'ny kolotsaina serasera hoe iray ihany isika mba hanambatra ny hery ahafahana manatotosa ny lafiny fampandrosoana eo anivony zany distrika izany. Navaozana tamin'izao fevriambe nataon'ny vovonany iray aman-dreny ara-drazana sy ny ara-pinoana ny mpitarika ity foto-kevitra hanasongadinana sy ampandrosoana ny matsiatra ambony ity ka Andriamatoa Randrenirina Edmond mpitsara iraisam-pirenena efa misotro ronono no hitantana azy manomboka izao. Klasy tompoko vavy tonga hato anatin'ny fandaharana manokana iresana ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara sika nkasitrana tany ianao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy isaorana ihany koa ireo manaraka izao fandarana izao amin'ny alalan'ny radio Madagasikara ndao rahatsika avy hatrany sy ny antotanisa ho an'ny omaly 7 Jona 2024. Toy izao ny fivoaran'ny antotanisa mahakasika ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara ho an'ny datin'ny 7 Jona 2024. Miisa 9 ireo tranga vaovao, 12 ireo sitrana, 5 no namoinainy, 7,25 ny fitiliana natao. Miisa 15 am'zato ireo mampiseho tranga misy fahasarotana na ny forme grave. Raha totaly ny antotanisa nanomboka ny 13 Martsa 2024 hatramin'ny 7 Jona 2024 dia miisa 7,57 ireo efa voamarina fa mitondra ny tsimikaretina teto Madagasikara. 7,70 no efa sitrana somatsara izay manome taha 7,70 isanjato. 2,70 ireo efa namoinainy izay manome taha 2,4 isanjato. Mitotaly 7,77 hetsy ireo fitiliana efa natao hatr'izay. Toy izao manaraka izao ny fitsinjarana isa-paritra. Faritra Analamanga, tranga vaovao 5, sitrana 4, maty 4. Faritra Diana, tranga vaovao 1, sitrana 2. Faritra Matsiatra Ambony, sitrana 5,30, namoinainy 1. Faritra Vakinakaratra, tranga vaovao 3, sitrana 4. Faritra Atsimandrefana, tranga vaovao 2, sitrana 4. Faritra Menabe, sitrana 1. Faritra Nosy, sitrana 3. Faritra Iorombe, sitrana 1. Faritra Melaky, tranga vaovao 1, sitrana 1. Faritra Tsimotsinanana, sitrana 1. Ary farany faritra Sofia, sitrana 2. Ho an'ny faritra Analamanga izay nahitana tranga vaovao 5, toy izao ny fitsinjarana izany. Antananarivo Atsimondrano, tranga vaovao 3. Antananarivo Avaradrano, tranga vaovao 1. Ary Antananarivo Renivohitra, tranga vaovao 5. Raha tsy ahivina ireo totanisa ho an'ny datin'ny 7 Jona 2024 dia toy izao: miisa 14 ireo tranga vaovao, 12 ireo sitrana, 5 ny namoinainy ary 7,25 ireo fitiliana natao. Dia igny totanisa mirakitra ny fivoaran'ny coronavirus igny tompoko lasy tompoko vavy no indesintsika mamaragna ny fiarahagna iniany ke magnano mankasitraka mankateligna antsika jiaby niaraka aminay hatramin'ny farany magnano veloma samy tsara maraigny koa veloma tompoko.